Ny teny dia miantso ary ny teny dia misy fiantraikany amin'ny fiainantsika. Ka androany izay dia hanonona tenim-pahasoavana, tenim-paminaniana ho anao. Aza miala ary izay indray no arahantsika ao anatin'ity vidéo ity. Manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany aorianan'ny générique. Androany izay dia hanonona tenim-pahasoavana ho anao. Mino izay fa salama tsara ianao an. Manonona ny fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra. Tahin'Andriamanitra manokana tompoko. Izao teny izao dia raiso am-pinoana fa ho tanteraka aminao. Andriamanitra anie hamafa ny ranomasonao, hampahery anao ary hanarina anao. Hamerina anao amin'ny laony anie Andriamanitra, hi-restaurer ny fiainanao manomboka amin'ny fiainam-panahy hatramin'ny fiainana andavanandro. Andriamanitra ilay nahary antsika olombelona hahary zava-baovao eo amin'ny fiainanao. Andriamanitra anie hampisy ny zavatra tsy misy ary hampisy zavatra vaovao eo amin'ny fiainanao. Ambassadeur-n'Andriamanitra ianao. Noho izany, tsy miankina amin'i Madagasikara ny fiainanao. Tsy miankina amin'ny politika eto Madagasikara ny fiainanao. Ary amin'ity taona ity ianao, raha mino, possible andeha hanao voyage any ampitan-dranomasina. Hanokatra lalana ho anao anie Andriamanitra. Ho anao izay mbola tsy nahita vady, Andriamanitra anie hanome vady anao amin'ity taona ity. Ho anao izay mitady zanaka, Nandritry ny taona maro, amin'ny anaran'i Jesosy manonona izahay, afaka 9 volana, hiteraka anie ianao. Ary ho anao izay niady tamin'ny fahotana hatramin'izay, hanafaka anao anie Andriamanitra ary hanangana anao ho olom-baovao. Hanova ny fiainanao anie Andriamanitra amin'ity taona ity, ary hiaina zavatra izay mbola tsy niainanao ianao. Andriamanitra anie hanome tombony, avantage, ho anao. Hahita tontolo vaovao anie ianao. Ho tanteraka aminao anie ny fampanantenan'Andriamanitra. Ho olom-baovao anie ianao, ho lehilahy vaovao, ho vehivavy vaovao. Hiakatra anie ianao, hitombo ara-panahy anie ianao. Hahazo hosotra mihoatra anie ianao. Manonona fiainana ho anao sy ny ankohonanao anie izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aiza misalasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager. Raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy. Manome fotoana antsika amin'ny herin'ny anio toy izao indray. Veloma.